Miarahaba anao zay manatrika zao fandarana zao a, dia manonona aminao ny fiadanan'i Jesosy Kristy tompo, fasoavan'Andriamanitra ray, faherezana ampiraisanao amin'ny fanahymasina. Androanintsika dia hirisika andreny amin'ny endrika anankiray nanambaran'i Jesosy ny tenany, izay tena lehibe ihany koa. Dia ilay teniny nambarany tamin'ny Maria sy Marta anabavin'ny Lazarosy, izaho no fananganana ny maty sy fiainana. Izay mino ana dia maty aza dia ho velona indray, ary izay velona ka mino ana dia tsy ho faty mandrakizay. Fanambarana goavana dia goavana nanambaran'i Jesosy Kristy ny tenany. Maty Lazarosy, raha ny hitantsika ao amin'ny Baiboly, efa maty efa efarana izy ozy ny tenin'Andriamanitra, izany efa miditra amin'ny fahalovana izy. Jesosy Kristy mitsenainy Maria sy Marta anabavina, dia hoy izy hoe raha teo ianao tompo dia tsy maty ny ara-dalàna. Hoy Jesosy, izao ny fananganana ny maty sy fiainana. Io fampianarana momba ny nanambaran'i Jesosy ny tenany io, izao fananganana ny maty sy fiainana io a, io ny fototry ny fanantenanany kristiana. Isika dia manantena aloha voalohany indrindra le hoe Jesosy ny teny izay ho avy mbanana ny fiainana, satria fiainana be dia be. Fa mihoatra ny lavitry noho izany dia izao, io fiainana io tsy fiainana ity an-tany ihany, fa rehefa ny teny izy izay mino azy dia tsy ho very fanana fiainana mandrakizay. Ny mandrakizay izany dia tsy manam-piandohana ary tsy manam-piafarana. Misy fiainana ao ambadika izao fiainana izao, ary izay masarobidy ny fitoriana ny filazantsara. Hatria aza dino ireo olona, diso mihitsy ilay teny ilay frantsay ny teny hoe nous irons tous au paradis. Tsy marina izany. Izay tsy mino ny zanaka, izay tsy mino an'i Jesosy dia tsy manana fiainana. Mazavo izany eo amin'ny Baiboly, tsy misy lalana hafa, tsy misy vavahady hafa, tsy misy fahazavana hafa izay hitondra antsika ho amin'ny tena fiainana. Ary ilay tena fiainana dia maharitra mandrakizay, satria avy amin'Andriamanitra. Jesosy Kristy ihany no mitondra antsika amin'izany, ny finoana azy ihany no azahoantsika amin'izany. Ary eto dia nentin'i Jesosy tao anatina zava-misy anankiray dia natrehan'ny famoizana ny amin'ny fahafatesana. Fa isika kristiana marina fa malahelo isika eo anatrehan'ny famoizana, ary na isika koa ary satria tsika tsy andalo an'izany fahafatesana ary nofo izany. Fa izao ny zavatra mbarako aminao, Jesosy Kristy no miteny, izy tsy nanambara fotsiny hoe izany manangana ny maty, fa izaho izy ny fananganana, izy mihitsy ny fananganana, izy ny fiainana. Izay mino aho izy na dia maty izy dia ho velona indray. Le maty ambarany eto aloha dia hoe tafasaraka amin'Andriamanitra, dia le velona tafaray amin'Andriamanitra. Andriamanitra fiainana, izy ihany ny mpanome fiainana, izy ny loharanom-piainana, izy ny mitahiry ny fiainana, izy ny mampivoatra ny fiainana araka ny tokony izy, izy ny tohiny fiainana. Izao izy ny fananganana ny maty sy fiainana, izay mino ahy na dia maty aza, izany na dia tafasaraka amin'Andriamanitra aza, dia ho velona indray. Ny finoanan'i Jesosy Kristy no azahoana fiainana mandrakizay. Fa ny finoanan'i Jesosy Kristy ihany koa no mahatonga antsika hoe na dia tapitra aza izao fiainana, hita maso lalovana miaraka amin'ity tena mety maty, ity tena mety loha ity, ity tena mety hiarana zavatra maro samihafa izay endriky ny fahafatesana amin'ny alalan'i Jesosy Kristy isika, dia mahazo ilay tena fiainana amin'ny fiainana avy amin'Andriamanitra azy. Dia ilay fiainana tsisy fahafatesana sy ny endrika izany, ilay fiainana tsy ndramina fotsiny fa maharitra mandrakizay. Ambarako aminao fa tsy azo ampitahaina amin'ny endrim-pivavahana hafa eto amin'ity izao tontolo izao ity ny kristianisa. Ny kristianisa dia miorina tsy ampiamba ambany, miorina tanteraka feno ny amin'ny hoe izay mino an'i Jesosy Kristy
velona mandrakizay izy. Na mitsahatra ny fahavelomana ara-nofo izay voafetra ihany. Zay ny ambarako aminao mpandaly antsika itony ity tany ity. Fa le tena fiainana ho an'izay mino an'i Jesosy Kristy dia manomboka izao efa manana fiainana mandrakizay izy. Ary zay ny ambarany izay velona ka mio ahy dia tsy ho faty mandrakizay. Izy tsy milaza hoe tsy andalo an'le fahafatisany ity an-tany fa ambarany tsy ho faty mandrakizay. Dia efa manomboka miseho sady zany fiainana mandrakizay izany ao amin'i Kristy Jesosy ny fiadanam-po ny endriky ny fiainana mandrakizay. Le fifaliana tsy amboamboarina fa tena fifaliana mitoetra. Tantara zavatra kely aminao anisy nitiranganakire nanatina dokotera izy. Dia hoy izy hoe dokotera, tena mitady an'le tena fifaliana, ahoana ny tena fahakomanana fifaliana amin'ny fiainako? Dia izy hoe dokotera, hitako ny vahaolana. Hitanao atsy amin'ny tsy toerana fanaovana fampisehoana itsy, manandrama ianao amisy rangaha zay kilonina. Izy io raha vao mijery azy ianao dia mefona ianao mandrapatapitra ny fampisehoana. Andramana io mandehanana fa tena fanafodoanao zay. Dia ozy ny leranga zany le kilonina io dokotera, izy afaka mampimeny olona izy fa tsy afaka manome fifaliana. Mety mahita olona mimemeno eny an-dalana eny, mitsikitsika, mandia, ohatra ny mampiseho firavoravony. Fa lazaiko anao, ny tena fiainana miseho amin'ny alalan'ny fifalianany anatiny fo. Ny tena fiainana dia miseho amin'ny alalan'ny fiadanana ao am-po, ary afaka manana an'izany ianao kristianina. Zay ny ambarako anao, tsy rehefa tsy mimeny olona anankiray jy nao tsy sambatra olona io. Randrantsika kristianina dia mody meo masony olona mba etitsika maneo hoe sambatra tsika manam-pifaliantsika, tsy zavatra ivelany akory le fifaliantsika. Randrantsika kristianina mba malahelo anatrehany zava-misy ainan'ny firenena. Ndraindray koa tsika tezitra anatrehany tsirary ndraindray. Fa le fifaliana le tena fe ao amintsika endriky le fiainana mandrakizay sady endriky ny fitsanganana maty io. Io olona anankiray tena kivy, olona anankiray tsy mazava tsy nonoavina, manomboka manana fanantenana izy, miarina izy, mazava ny lalany, mazava ny tanjony, matsapa ny tenany izy fa manana mpiandry tsara, matsapa ny tenany izy misy antony ny ahavelomany endriky ny fiainana mandrakizay sahady, afaka mity endriky ny fiainana mandrakizay. Le tena fitiavan'Andriamanitra ny tikombary eto endriky ny fiainana mandrakizay io. Fa ho avy ny andro entiny tompo aseho amin'ny endrika toy izao indray le izy. Le ty mety loh ity hitafiny tsy fahalo, ity mety maty ity hitafiny tsy fahafatisa. Zay le fananganana ny maty amin'ny endrika anankiray izay seho rehefa tonga ny fotoana tandrify izany. Hoy Jesosy hoe zao ny fananganana ny maty sy fiaina. Misy tenin'Andriamanitra any amin'ny olobolanany hoe ao amin'izay anjerany ny azy ihany ao ny hitapohany. Tsy rehefa maty ianao vao entina ambavaka dia amin'izay ianao miatsara ny toeranao any an-danitra any tsia, dia ny mbola zao ianao dia mila mandray ny famonjen'i Jesosy Kristy. Dia hitanao manana fiainana mandrakizay ianao fa izy mihitsy ny fananganana ny maty sy fiainana. Izay mino aho izy na dia maty aza dia ho velona indray, ary zay velona ka mioa dia tsy ho faty mandrakizay. Maranako azy efa nandray an'i Jesosy Kristy ho tompo sy mpamonjyny tenanao manokana mba ianao manaraha azy ianao itokio izy fa ho avy ny andro raisorona ity an-tany ianao. Efa misy toerana homanin'Andriamanitra ary izy no mahefa an'izany. Izy le tompo ny finotsika sy mpanefa izany. Zavatra ny fanaganana.